Ny maha tapa-kevitra amin'ny fiarahana dia araka izany efa fantatra izy fa mpampianatra sa tia fanabeazana sy fikarohana ary tena nifofotra mihitsy tamin'ny fanofanana ny tanora. Avy amin'ny ARB ary miray lisitra amin'ny kandida Tahina Razafinjoelina manohana azy. Antony tsotra, mila olona vaovao ny tanàn'Antananarivo amin'ity fifidianana ity. Mila olona matotra sy voataiza tsara ara-poto-kevitra ao anaty antoko politika fa indrindra indrindra olona mandala ny fanabeazana ary vonona hampanjaka ny mangarahara eo amin'ny fitantanana. Ankehitriny izay dia nisafidy azy satria fa ito olona ito no hitanay fa hanasoa sy hanatsara ny tanànan'Antananarivo ka dia vonona izahay amin'ny Mimarofiry! Raha ohatra ve misy olo mendrika tokony ho tohanana ve andeha hanohana hafa indray? Ny anarany koa moa hoe Tahina dia ho tahina ho an'ny fitahiana ho an'ny tanàna koa izy. Ny anaranao koa mantsy dia fisandratana. Dikan'izany izy efa tahina dia isika koa mba ho tahin'Andriamanitra mba hahita olona tsara sy mendrika ao an'izany tanànan'Antananarivo izany ka heveriko fa tsara ho tohanana izy. Fahalalana no ajoro, fahendrena no vatofehizo.